Magnano mbala tsara antsika jiaby, niany zay managna invité très spécial za dia Daria, teratany vahiny izy, de amezantsika izy amizay hoe ilazalaza momba anany. Mbola tsara, Daria? Mbola tsara, Henri. Ino vaovao? Tsara fo, ino vaovao? Ah, tsy de misy fa de falifaly za anao navy eto amin'ny vidéo fataoko eto. Anao agnisan'ny mpagnaraka za manko. Nanomboka anao tany Europe tagny fa magnaraka page-naka eto amin'ny Facebook, isan'andro anao magnano like, hitako, misaotra betsaka. De za sy Nathan zanako. De anao amizao Madagasikara eto. Voalohany, afaka milazalaza momba anao, azovanao, agnaranao, boaka ia anao? Za mipetraka en Belgique fa nandeha eto, nandeha Madagascar fa za minatra farantsesana. Fifandraisana? Fifandraisana olombelona sy famille. Ah. Za miasa eto am Madagascar. Tsara. Madagasikara. Tsara, tsara. Misaotra anao nisafidy Madagasikara. Donc raha azoko tsara zegny, magnano recherche anao a. Mianatra. Mianatra za mianatra sy olombelona za faire. Manao. Manao interview. Ah. Olombelona gasy. Ah, tsara. Ary efa miezaka anao miteny malagasy. Misaotra betsaka satria maro vazaha na avy Madagasikara fa zareo tsy miteny malagasy karaha anao fa miteny fiteny hafa. De anao amizao eto Madagasikara mianatra teny malagasy sady mianatra le zavatra nyteneninao. Karakory teny malagasy, sarotra sa mora fiteny malagasy? Teny gasy. Teny gasy sarotra. Sarotra. Satria maro tena misy région Tamatave tena Dialecte. Dialecte. Maro. Maro dialecte. Maro dialecte. Ya, satria fiteny Misy boky mianatra teny gasy fa za nandeha eto am Diego. Diego. Et olombelona am ino dikinao am malgache, utiliser? Mampiasa. Miasa teny différente. Teny samihafa. Samihafa. Ah, teny tsy mitovy. Ah, misaotra betsaka anao safidy Diego Suarez amizay recherche ataonao zay. De karakory fahitanao olombelo olo a Diego eto, karakory fahitanao vahoaka malagasy amin'ny ankapobeny nanomboka anao navy teto? Efa ela anao navy teto? Efa ela anao navy ta Madagasikara? Oui. Firy volana, firy fanjava, firy taona anao navy teto? Maro 8. Ah, 8. 8. Volana. Mois. Mois, volana. Volana. De karakory fahitanao vahoaka malagasy, olona malagasy, tsara? Tsara, tsara. Tsara. Tsara be. Ah, fiarahamonigny malagasy, communauté, société malagasy, tsara? Tsara. Ah, sakafo malagasy, sakafo malagasy? Sakafo malagasy tsara be. Tsara. Ino sakafo tianao? Tiako akoho gasy, akoho. Akoho gasy? Akoho Fa gasy. tsy poulet dessert? Ah, akoho gasy masiro hein? Crevette. Ah, crevette koa ya. Haricot sauce coco. Ah. Zay mivolagna zarikô miaro vanio. Vanille. Vanio. Vanille. Ah, haricot. Ah oui. With coconut. Ouais. De ravitoto, mihina ravitoto? Tsara tsara. Ah. De tsy marary kibo? Ndraikindraiky marary. Yeah, be honest, eh. De Marary kibo. Marary kibo. Ah, mbola tsy zatra fa rehefa teteteky zatra. De isaorana anao mianatra teny malagasy, isaorana koa anao mianatra fifandraisan'ny olombelona sy fanihy. Fa maninona olombelona sy fanihy fa tsy zavatra hafa, ohatra olombelona, aomby, olombelona, akoho, fa maninona fanihy? Ah, Why but? Yeah. That's confidential. Okay. No problem. Okay. Yeah. Misy Satria misy projet. Ah. Misy projet en Belgique. Ah, Ok, de misy zavatra tianao resana? Last words or something that you'd like to share? The audience? Misaotra betsaka ary. Yeah, de misaotra betsaka koa Daria. De misaotra betsaka antsika jiaby zay nagnaraka zay teto, de Daria miteny malagasy, miteny anglisy, English, miteny français koa, de miteny german, allemand, de miteny russiana satria zay teratany russiana izy. So karakory mivolagna mbola tsara miteny russiana? Добрый день. Добрый день. Fa ino le здравствуйте? Mety? Mety. De amin'ny teny allemand? Guten Tag. Guten Tag. Oh, hallo. Oh, hallo. Teny français? Bonjour. Anglisy? Hello. Malagasy? Mbola tsara. Mbola tsara. Manahoana? Manahoana? Oh. Or. Salama tompoko. Mahay be eh, mahay be Daria. Mbola tsara Diego. Diego zay dialecte mbala tsara. Fa agnivo tany agny afaka miteny manahoana na salama. De misaotra betsaka.